Fananteraka fifampiarahabana nahatratrarana ny taona vaovao ihany koa ny fiangonana Apokalypsy izay tarihan'ny pasitera Mailhol ny ankamaroan'ireo pino dia mbola tonga niarahaba ny pasitera na dia nisy aza ny tsasatsasany mahakasika ny tsy fahatanterahan'ny faminanian'ity pasitera ity. Totosandroany maraina ny fifampiarahabana nahatratry ny taona vaovao tetsy ambony manarina itôsy izay niarahan'ireo mpino ao amin'ny fiangonana Apokalypsy sy ny pasitera Mailhol. Nisy tamin'ireo mpino moa no nilaza fa tsy manakana ny fianampinahan'izy ireo ny tsy fahatanterahan'ny faminaniana ary mbola anoy ary namafy hatrany ny finoana izany. Efa nambaran'ny pasitera Mailhol ihany koa moa fa raha tsy tanteraka ny taona 1948 ny faminaniana izay nataony dia mety ho voamarina ihany koa izany ao anatin'ny tetiandro malagasy na ny tetiandro jiosy izay mifarana any amin'ny volana Martsa na Aprily any hoany. Na izany aza nefa dia nitondra hafatra ho an'ny vahoaka malagasy sy ny mpanao politika ny tenany. Ma demokrasia ny demokrasia sy maintsy misy foana aloha ny zavatra ohatra izay satria ao anatin'ny zavatra tsy ara-dalàna dia rariny tokoa ry zareo raha anohatra an'la zavatra tsy ara-dalàna. Kanefany a azo atao ihany ny fampirarara ohatra hoe mitsinjo ilay firenena tandrazana imbonana hoe ahoana ny fanatonana ifampirarahana amin'ny raha mialatsiana amin'ny teny vahiny manao hoe manao dila zany hoe mba hisiany filaminana ao anatin'izay tranganjavatra atao hoe misy fifanoerana zay fa zavatra tsy maintsy misy foana zany a fa tsy izay akory no andeha hoe sanatry ny vava andehanantsika ohatra ny any afrika ka dia anao tahakan'ireo afrikanina reo tsika ka hoe ah de ndeha hifamono eto na ndeha hifanapotika eto fa zay de tsy anaiky mihitsy fa tsisy azo tombontsoa amin'izany tsika voaka malagasy fa na de nisy azy fanoerana zay mino aho fa raha mifanatona ny rotota mifanao dila zany a toko hoe fidila faran'izay tsotra ohatra hoe zavatra takininy an-daniny dia hoe mba ampidina ny filora valomanana teo aloha mba homena toerana ao amin'ny androm-panjakana reto zareo ilany reto satria misy vahoaka maro koa andamosiny a dia za mihino fa ilamina ihany izy io raha ohatra ka mifanaraka any amin'izay dia mba samy mijery lay firenena zany mba mitazona an'izay fanekena sy teny efa ny fanaovana zany ohatra fotsiny ohatra raisiko amin'izany a raha ataontsika hoe ny Jean-Louis Robinson ohatra hoe mba atao filohan'ny sena de filora valomanana pidirina de mipetraka tsara mba manao ny asa mandrara azy ataony a de za mino aho fa ilamina ihany tsika raha ohatra ka hoe mba misy fifanarahana ohatra izay sosokevitra na no lefa fa tsy voatery tsy maintsy ho zay nefany a. No amafisin'ny pasitera Mailhol hatrany moa fa raha tsy miezaky ny havana sy ara-hiasa ny kandida rotota dia mety ahina hatrany ny isin'ny krizy eto amintsika. Mba isin'ny filaminana dia tokony hiara-dia izy ireo lahy kandida satria samy manana ny vahoaka manara-dia azy ihany koa izy ireo.